Amkafalina lalandava no hierabany fandarana isi magazine antsika rehetra izay manaraka ny televiziona malagasy izao takarivany alahady izao somary fohifohy ny fandaharantsika anio koa dia hiompana amin'ny famerenana ny fanadidina ho alefantsika androany teo mosika vao avy nanaraka ny fivavahana iombonana amin'ny FFKM ka anio sika dia resaka ny baiboly izay iombonany FFKM dia tsy inona izany fa ny baiboly DM na ny dikanteny iombonana eto Madagasikara. Taty amin'ny taonjato faraky amin'ny roapolo vao tanteraka tontosy izany hoe baiboly DM izany fa taloha dia samy nanana ny baiboly ny sampinoana teto Madagasikara. Tamin'ity taona ity moa araka ny fantatra dia tamin'ny raika amin'ny roapolo jona teo no feno 520 taona ny nanotanany baiboly voalohany tany amin'ny taona 537 mbola baiboly protestanta ny vita voalohany tamin'izay 100 taona taty aoriana ny katolika ary taty amin'ny taonjato faraika amin'ny roapolo izay vao nisy ny dikanteny iombonana eto Madagasikara. Rehefa avy eo tsika no anaraka izay fa ny anomboantsika azy kosa dia lafi ny fizahantany sy ny ezaka ireo tanàna ataontsika hoe tanàna madinika fa tsy commune akory izay miezaka mampiroborobo ny fizahantany ao aminy. Dia tsy iza izany fa eny Antsahadinta izay anankiray amin'ireo tendrombohitra 12 eto Imerina. Manana vakoka sarobidy sady mahafinaritra ary zareo ao Antsahadinta ary io dia nisan'ny voiziny isareny mpizahatany. Matetika moa isika rehefa miresaka fizahantany dia miankina lalandava amin'ny ministeran'ny fizahantany amin'ny ofisy paritra na amin'ny ofisy nasionaly fa zareo any Antsahadinta kosa dia anisany hoe tanàna ambanivohitra azo atao hoe tokana eto Madagasikara manana izany antsoina hoe syndicat d'initiative. Manahoana ary izany hakantona Antsahadinta izany indro ny fanadihadiana mitondra ny lohateny hoe andao ho any Antsahadinta. Lalana 12 kilometatra mandeha mianatsimo miala eto Ampitatafika ny tanàna Antsahadinta. Alaina adiny ray sasany raha mahintany satria ratsy ny lalana. Havoana misarona alatranainy Antsahadinta, mikajy sy mikolo ary mandala ity vohitra ity ny syndicat d'initiative sy ny mpianakavina Antsahadinta sy ny manodidina ary ny lezamida Antsahadinta. Antsadita lafiny telo voalohany indrindra ara-tantara satria araka ny fantatrareo dia nisy mpanjaka ny fandiby teto anisan'izany ireo fantanisa Andre Mangarira moa izay eto amloana ny fasana izay. Antsadita ny maizy azy keo dia miala satria raha mijeratra izatra izao nareo rehefa ampitsinjovana ery tsy misy tendrombohitra mihitsy afa-tsy Adita mbola manana ny zaly alan-drazana izany. Hitarika antsika hitsidika ny tanàna Rakotoson Hery mpiseradia eto Antsahadinta. Fahiny tamin'ny andron'ny Ntaolo teto dia ala mikitroka. Vokatry ala mikitroka zay fatatsika rehefa mikitroka be ny ala mandy foana ny toetrandro. Vokatry amandona lava zay dia be dintanala ny toerana dia nantsony Ntaolo hoe ny Antsahaditanala dia nafoeziny hoe Antsahadita taty aoriana. Ny ala misy amin'izao fotoana zao ny forêt primaire na ny ala voalohany kely sisa zay arovan'le fikambanana kely eto fa zao zay vao manao ny reboisement fa ny akamaroany hazo eto ny 20 isan-jato ny hazo eto aloha dia ny hazo tokana. Eto ny hazo tokana ala fa tsy hoe tsy mba ala. Eo ambony tongom-bato io ny fasan'Andre Mangarira izay nanorina ity tanàna ity. Andrianampoinimerina indray efa taty aoriana tamin'ny taona 470 tafian'Andrianampoinimerina ny dada toanteto izay zanaky ny dadabeny raha lany dadabeny mantsy Andre Mangarira. Tafian'Andrianampoinimerina ny dada toanteto dia nametraka vadibe iray teto izy satria isaka ny tendrombohitra nametrahany vadibe teto ato ambony ato momba n'izay vadibe teto. Mitandafy milahatra amin'ny kianja ato ambony ato ny fasana maromaro. Anisan'ny fasan'ny Rabotsafy Manjaka iray amin'ireo vady 12 n'Andrianampoinimerina. Antsahadita zany dia anisan'ny vohitra masina izay nametrahana Andrianampoinimerina ny vadiny antsoina hoe Rabotsafy Manjaka. Rabotsafy Manjaka dia vadina ampiakarina Andrianampoinimerina avy eny amin'ny vohitra Lasora izay napetrany teto amin'ny vohitra n'Antsahadita. Eto Antsahadinta dia misy tranom-bakoka naorin'ireo fikambanana mpikolo an'Antsahadinta tamin'ny herin'ny tenany nampiany fiaraha-miasa tamin'ny Suisse tamin'ny taona 1970. Vao miditra atsika dia mahita sarina ramatoa anankiray tsy izy izay kory fa Razafy Manjaka izay taranaka amin'ny vantany teto mbola hita ato ny sariny dia mahita farafara tsika manoloana ny sariny izay farafara avy tao amin'ny tranony ihany
araka ny temo io farafara na torina andrenam-ponomerina sy rabojafy manjaka tetiko doritsy izy ka ty tranombakoka ty aloha zany a dia ny tena mahafakely anao zay dia ny mahatsahaditana tsahadita ny tato misy taim anankitelo a ny tatahana tsahadita ny alan-drazana ny alana tsahadita ary ny fiainana aty ambanivohitra. voatahiry ato amin'ny tranombakoka ny fitaovana fampiasa amin'ny fiainana andavanandro fahiny toy ny fanaovana toaka gasy, ny fitaovana fanenomana lambalandy, ny fitaovana tokantrano sy ny fera fipasohana fahizay, ny karazany trano sy ny lapa fahiny, ny fomba amam-panao ary misy koa soratanana mpianatra anankiray teto Antsahadinta tamin'ny taona 1970. alohan'ny voanany tranombakoka dia misy boky volamena ny tanàna Antsahadinta ato anaty fitaratra. Io hitanao amin'ny takila misokatra io ny soratanan'ny filoha Philibert Tsiranana. eto tsika mahita boky mivelatra boky volamena voalohany zay misy soratanan'ny filoha voalohany Repoblika Malagasy dia Andriamatoa Philibert Tsiranana nanoratra ny anarany izy ary na misy daty zay krismasy taona 1950 natokana aty Antsahadinta ozy izy ato hoe faly ao tonga amin'ity toeran'ity kanefa tsy matolaza ity toeran'ity. Tsy matolaza Antsahadinta satria raha fizahan-tany no resahana dia Antsahadinta irery angamba eto Madagasikara no tanàna ambanivohitra manana izany hoe syndicat d'initiative ary efa talohan'ny fahaleovantena. Ngamba hitanareo mihitsy fa hoe tsy vitana vohitra malatatara mbola voakajinay mihitsy voakojakojanay mihitsy na rena rehetra eto ka zay no natonga anay hoe le syndicat d'initiative d'Antsahadinta efa tamin'ny 7 ny orona. Ity moa zany ny ahafahan'ny syndicat d'initiative d'Antsahadinta mahazo fidiram-bola ahafahana mikarakara ny vakoka. Satria vakoka ohatra ny zavatra rehetra mila karakaraina, simba izy io, mianjera ny rarivato, simba ny tafo, ohatra zany dia ny fidirana azy zany ny ahafahanay manao an'izay. Anisan'ireo vakoka sarobidy eto Antsahadinta ny fasan'Andrenambotsimarofy mpanjakana Antananarivo izay notafiana Andrenampoinimerina ka resiny tamin'ny taona 720. Rehefa resy Andrenambotsimarofy dia nafindrana Andrenampoinimerina eny Antananarivo ny renivohitry Merina. Eo akaiky eo ny fasana sy ny tranondratsimiara izay anisany nandray anjara tamin'ny fandikanan'ny Baiboly amin'ny teny Malagasy. Tsy adino ny tempoly LMS FJKM ankehitriny niorina tamin'ny taona 1990. Ity trano tranainy ity kosa dia trano fianarana manenona lambalandy tamin'ny andron-dradama voalohany. Nanorina sale fitazanana ny manodidina ireo mpikolo an'Antsahadinta. Nametraka tabilao fampahafantarana ny momba ny vohitra alohan'ny hiakarana ao an-tanàna ary nanajary lalana kely falehan-tongotra na chemin de randonnée mipaka any amin'ny tanàna manodidina. Ary rehefa tonga eto Antsahadinta ny vahiny dia rosoana sakafo amin'ny toerana maitso ambany ravikazo, déjeuner champêtre. Fa ny anisan'ny mahafinaritra dia ity tamboho gasy vao naorina mitandavana manaraka ny arabe. Ao anatiny ao dia misy trano fisakafoan'ny vahiny eo andalam-pamitana ary hanaraka aoriana ny fandroenana ny trano fiantranoana. Eco village no filaza azy. Ary ny tanjona koa zany dia ny mponina eto Antsahadinta zany mba amorona asa ho azy. Ny tanjona amin'izy io zany dia isan'ilay hoe fampandrosoana lovain-jafy, izay moa filazany hoe développement durable. Ary izay koa angambany hoe matonareo mahita an'ireo io tamboho Antolo io dia ny Eco village zany dia anandratra koa ny kolotsaina malagasy amin'ny lafiny rehetrarehetra, na ny bika ny tao-trano zany na ny akora fitotorana daholo ny anaovana azy. Ary eo ampanaovana an'izy io zany raha dia aloha tsorina fa mponina fahaiza-manao avy aty manodidina Antsahadinta, Antsahadinta sy ny manodidina Antsahadinta tsy nitondra olona avy any Antananarivo mihitsy ny tenako. Zavatra tokana no manembatsembana ny fampivoarana an'Antsahadinta dia ny lalana ka mirotsaka an-tsehatra ny mponina Antsahadinta sy alatsinainy ambazaha miara-manamboatra ny lalana. Izao asa taona izao nefa azo lazaina hoe satry mbavarany ihany asa vonjomaika mba ho fanavotana amin'ny vahoaka ao anatin'ny fahavaratra sy ny fahasarotana lalana zany. Fa nisy nefa ny fifampiresahana amin'ny fitondram-panjakana amin'ny député Tsimondrano sy ny gouverneur faritra Analamanga mikasika izao lalana izao ary efa nidiny fotony ty toerana izy ireo nijery ny zava-misy mikasika io lalana io ary mampanantena fa hojereny ty lalana ty aminay ity izay isorana miroa fanjakana sahady. Antsahadinta izay tsy lavitra akory an'Antananarivo dia mbola visy-pahafantatra
toy ny ankamaroan'ireo toerana kanto Iranosy izay mbola tokony hotrandrahana sy koloina ary hajariana histonana mpizahatany malagasy na vahiny. Hitantsika tamin'ny fanadidina mikasika eny Antsahadinta teo, voaresaka teo Ratsy Mihiara izay milevina eny Antsahadinta, ary eo koa misy an'ilay trano hazo efa tranainy, trano Ratsy Mihiara, anisan'ireo nandray anjara nandika ny baiboly amin'ny teny malagasy tany amin'ny taonjato faha 720. Araka ny efa nambarantsika teo moa dia tamin'ny taona 530 no vita printy manontolo amin'ny teny malagasy ny baiboly ao anatin'izay moa Ratsy Mihiara, araka ny efa nambara teo anatin'ireo mpandika teny. Noho izany dia tamin'ity taona ity, tamin'ny 20 jona teo no feno 520 taona ny nahavitana print voalohany ny baiboly amin'ny teny malagasy, mbola baiboly protestanta tamin'izany fotoana izany, satria ny protestanta no nandika ny baiboly voalohany amin'ny teny malagasy. Taty aoriana 100 taona mahery taty aoriana vao nahavita dika ny baiboly ny finoana katolika, fa rehefa taty aoriana kosa nisy ilay rovitra nitsoka antsoina hoe ecumenisme na firaisampinoana, dia taty amin'ny taonjato faha 120 izay isika malagasy vao nahavita tanteraka an'ilay hoe dikanteny iombonana eto Madagasikara, izany hoe traduction ecumenique raha ohatra ka tenenina amin'ny teny frantsay. Ny mikasika izany diema izany no arahantsika eto famerenana fanadidina efa tany amin'ny taona 7 tany mbola hebdomasy ny fandarantsika tamin'izay, ka mba ampahatsihivina ety ihany hoe inona moa izany diema izany, raiso ary kavakio. Tsotra ny andro eto amin'ny fiangonana FJKM eto Ankady fotsy. Toy ny mahazatra dia mivimbina baiboly protestanta ny ankamaroan'ny mpivavaka, fa nisy anankiray tsikaritra ny mivimbina baiboly DM na dikanteny iombonana eto Madagasikara. Za zany amin'izao manokana dia resy lahatra amin'izany hoe ecumenisme, dia izay ny anisan'ny fividianako an'ny baiboly DM. Ny fanaonay zany isaky ny alahady fandraisana, satria heverina fa eo zany ny vorolanina eo ny zanak'Andriamanitra rehetra, ary amakady fotsy anakady fotsy mahangona hatramin'ny tsy FJKM mivavaka ao, dia amin'ny alahady fandraisana iny no amakina ny texte ny diema zany, ny texte ny perikupa fakina amin'ny diema. Andro trio alahady io ihany dia nitsidika tato amin'ny Eglizy Katolika Masinda François Xavier eto Antanimena izahay. Toy ny mahazatra dia ny boky andro ny tompo araka ny liturgia no vakian'ny Katolika ato am-piangonana. Misy ihany aloha ny baiboly DM ao amin'ny toerana iasana, ary ezaka hoe mampiresaka, mampita, ary indrindraindrindra hoe mitory an'io amin'ny alalan'ny fampianarana atao, kanefa mbola mila ezaka be ilay izy, satria na seminarista aza dia mila izay hoe tenin'Andriamanitra indrindra iombonana eto Madagasikara izay. Ny rivotra nitsoka tao aorian'ny Vatikana faharoa dia niteraka fifanarahana teo amin'ny fikambanana mampely baiboly eran-tany sy ny Vatikana ny hoe andesika hiaraka mandika ny soratra masina. Ny tena nanomboka ny asa dia tamin'ny taona 570 volana Jona 570 testamenta vaovao vita tamin'ny 1:770, baiboly manontolo tamin'ny 3:4, dia hitantsika amin'izany fa efa 720 taona tany hoany zany ny totalin'ny vanim-potoana nanaovana ny asa fandikana. Tamin'ny volana marsa 770 dia efa nisantatra fanadihadiana tato amin'ny fikambanana mpampily baiboly malagasy eto Antaninarenina izahay. Nadiva ho vita tamin'izay ny dikanteny DM iray manontolo no tontosain'ireo mpandika teny malagasy niaraka tamin'ny Ngahy Crane van der Jagd. Ngahy Crane van der Jagd, exégète, dia manampahaizana Hollandais izay tonga eto Madagasikara isan-taona. Niadian-kevitra antaonany maro ny handikana mazava amin'ny teny malagasy ankehitriny, ireo teny sy rijan-teny amin'ny baiboly maromaro izay mivelatra eo ambony latabatra. Ao ny amin'ny teny Hebreo tranainy,
ny teny grika koine na grika iombonana toy ny baiboly dika teny septanta izay nadika tany Alexandrie any Egypte tamin'ny taonjato faharoa talohan'ny Kristy ary jerena koa ny Vulgate latina izay nataony masinda Jérôme tamin'ny faramparany taonjato fahaefatra taorian'ny Kristy. Les textes de l'Ancien Testament écrits en hébreu sont très complexes. Alors, de temps en temps, il y aurait des problèmes de l'interprétation. Comment interpréter un certain texte? Alors, ça donne des problèmes. Et ensuite, il y a le problème de comment exprimer ce texte en langue malgache. L'idée est d'avoir une Bible interconfessionnelle. Alors, je crois que c'est la première fois en Madagascar qu'on aura une Bible interconfessionnelle. Et à propos des livres que l'on appelle deutérocanoniques ou apocryphes et sur lesquels les différentes confessions ne s'accordent pas, est-ce que vous allez traduire les 70 ou 72 livres ou seulement les 64 livres canoniques? Non, l'équipe a traduit aussi les livres, nous disons souvent le livre deutérocanonique parce que le mot apocryphe, ça n'a pas un sens un peu péjoratif. Mais vous avez raison, dans le milieu protestant, ils sont souvent appelés apocryphes. Mais nous préférons plutôt de dire les livres deutérocanoniques. Et ils sont traduits par l'équipe et nous espérons d'avoir une seule édition pour les protestants et les catholiques. Et pour cette édition, on va mettre les livres deutérocanoniques entre l'Ancien et le Nouveau Testament. Tokana ny lahatsoratra sy ny dianteny ao amin'ny baiboly diam fa rehefa natonta dia nokilasiana ho karazany roa, ny iray mifono mena, ny iray mifono manga. Ny mampiavaka azy, ny manga tsy misy boky deutérocanonique ary ny mena boky misy ny deutérocanonique. Ny baiboly diem dia manaraka ny filaharana amin'ny testamenta taloha ihany moa no tena manano sarotra ka ny baiboly diem dia manaraka ny filaharan'ny boky hébraïque fa ny boky deutérocanonique natao anelanelany. Ny filaharana sy ny isan'ny boky ao amin'ny baiboly dia tsy nitovy ny an'ny baiboly protestanta vita printy manontolo amin'ny teny malagasy tamin'ny 2 jona taona 577 no avaozina sy no hatsaraina tamin'ny taona 770 sy ny dikanteny katolika vita printy amin'ny teny malagasy tamin'ny taona 770. Ireo no be pahalala fa anjato taona ny vitsivitsy tany aloha dia efa nisy andrana tany amin'ny faritra amorontsiraka Madagasikara. Anankiray amin'izany nga Ottoman tany faritry ny Antongile iny Maroantsetra iny raha tonga tany izy Hollandais io dia nandika ny vavaka nampianarin'ny tompo raha naizany an-danitra amin'ny teny malagasy dia hitanao ao zany no hoe zany ny fanoratana ny teny malagasy tamin'izany taonjato fa 520 izany ary dia tateoriana rehefa tonga akory na koaramba amin'ny Gondré tany foire de Fay indray zany dia nandika akory eo dia ny katekisme ndraiky no nadika ny amin'ny teny malagasy dia ny katekisme nampiasain'ny fiangonana katolika romana ny lazarista tamin'izany dia io koa zany dia ahitantsika hoe nanahoana ny teny malagasy tamin'izany fotoan'izany tamin'ny faritra Nosy. Tamin'ny taonjato fahaenina ambin'ny folo dia ny Portugais no namaklay teto Tolagnaro saingy tsy naharitra fa ny Prince Ramaka zanaky ny mpanjaka atsy ambany no nentin'ny Portugais tany Inde no beaziny Jésuita tany Goa nandritra ny 2 taona fa ho naveriny teto an-tanindrazana. Tonga taorian'ny Portugais ry Prony sy Flacourt iraky ny cardinal du Richelieu, prime ministre ny mpanjaka frantsay Louis XIII ka nanorina ny Fort Dauphin teto Tolagnaro tamin'ny taonjato faha-17. Nanaraka azy ireo ny pretra lazarista nalefa ny Montpera Vincent de Paul dia i Montpera Condré sy Nakar ny ampin'ny Montpera Bourdez taoriana kely. Nitsena sy niarahaba ireo frantsay ireo amin'ny teny latina ny Prince Ramaka izay anisan'ireo olona vitsy dia vitsy efa lasa kristianina tapatapany. Ny ponina kosa amin'ny ankapobeny dia nanaja ny fivavahan-drazana. Araka ny fanadihadian'i Ludwig Munt sy Elira John Arson ary Ranaisoa Désiré, ny fomba sy ny fiteny tany amin'ny faritry ny Antanosy izay efa nampiasa ny sorabe dia nahitana taratra ny fomba sy ny teny arabo.
Efa teto Madagasikara i Etienne de Flacourt dia io gouverneur io no norevitra andry zareo ireo hoe raha tianareo nahita fahombiazana amin'ny fitorinan'ny vaovao mafaly na ny filazantsara aty Madagasikara amin'ny vahoaka malagasy dia tsara aloha ny mianatra ny teny arabo mba hahafahan'ny zareo ireo mamaky ny sorabe. Hery taona taorian'ny nahatongavany dia nahay teny malagasy fiteny an-tanosy ireo lazarista. Tsy mbola nandika ny baiboly aloha izy ireo fa katesisy no natonta tamin'ny taona 1790. Hahamora ny fampitanany vaovao mafaly dia noraisin'ireo lazarista ny anaran'olona na zavatra na voambolana izay hitan'izy ireo tao amin'ny sorabe fa tandrify ny anarana sy ny voambolana ao amin'ny baiboly. Tsy tambo isaina ireo anarana sy voambolana ireo fa raisina ohatra i Jesoa ao amin'ny sorabe dia raisa avy amin'ny arabo hoe Isa nasiana tovona rà izay mari-panajana amin'ny malagasy. Ny anjely dia nantsoina hoe malaika. Ny anaran'Andriamanitra kosa dia tena malagasy tanteraka, Zagnahary. Misy kosa hevitra sasany tsy nahitan'ireo lazarista teny azo antikana azy tao amin'ny sorabe. Ny eglizy ohatra dia nadikan'izy ireo hoe fivorian'ny vazaha ary ny kristianina dia vazaha. Eo koa ny fotoana fohy satria eo koa ny tsy fahaizany ny teny dia voatery zany izy nanao an'izay kanefa nahaizanina an'izany zava-dehibe io. Zava-dehibe io satria io no razan'ny fanoratana ny teny malagasy amin'ny ventin-tsoratra latina. Fisantarana ny rakim-pivavahany Baron de Houtman sy ny katesisy nataon'ny lazarista tamin'ny taona 1790. Fa tamin'ny taonjato faha-720 sy faha-20 rehefa tonga maro teto imerina ny misionera kristianina dia nisafidy ny voambolana Europeana izy ireo. Radama rahateo mpanjakany merina dia nisafidy ny soratra latina ka nandao ny sorabe. Satria teolojia hafa sy filozofia hafa le tonga Europeana. Zay hafa noho ny teolojia sy ny filozofia silamo, zay arabo. Ka misy faninanana ihany koa hoe raha ohatra le Europeana manara-davahana fotsiny nataon'ny teoloha ka maka nataon'ny silamo, misy mampatahotra zay satria mety ampiverina ny malagasy any amin'ny zavatra nentim-paharazana zany fa tsy miroso makany amin'ilay kristianina. Satria ilay raha isan'ny silamo ane ka mpaminany fa ny Jesosy Kristy antsika ane k'Andriamanitra zavatra roa samy hafa zany. Noho ny navadika amin'ny teny malagasy ny voambolana Europeana dia samy nametraka ny azy ny anglisy protestanta miaraka amin'ny norveziana sy ny frantsay katolika. Izany toe-javatra izany dia nampizarazara ny mpino taty aoriana ka noho izany mpandika teny Diem ny hoarana. Ny zavatra izay atao hoe mety nanahirana aloha dia ny fandravonana ny anarana olona sy ny anaran'ny tany na anaran'ny tanàny isan-karazany izay somary nisy nampiavaka azy ihany teo amin'ny baiboly protestanta sy baiboly katolika. Efa tsinjo ny mpandika teny sahady fa mety hanaviavian'ny mpino amin'ny voalohany ny fanonana ireo anarana izay nampanatonina bebe kokoa ny fomba fanonana Hebreo sy Grika na nosoloina mihitsy toy ny hoe Yahvé na Jehova ohatra dia navadika hoe ny tompo ary no izana ifandanja koa ny fomba fanonana protestanta sy ny fomba fanonana katolika. Zany hoe le famolahana ny fahazarana no mety mametraka olana raha zatra nanonina Zezo ohatra mila famolahantena elaela ihany vao mety ho zatra amin'ny hoe Jesoa. Ezaka fampiraisana ny mpino ny Diem no volavolain'ny olon'ny FFKM fa samy manana ny heviny ny fiangonana tsirairay. Tena foto-kevitra moa tamin'izy iny dia ny hoe iny zany indrindra eo anivon'ny FFKM dia hoe iny baiboly iny no ampiasaina amin'ny fotoana iarahan'ny fiangonana mifatrota manantanteraka. Amin'ny maha-protestanta ny FJKM dia ny baiboly protestanta ihany no ampiasaina ao anatin'ny fanompoam-pivavahana kanefa mety misy ihany ny fotoana sasany ampiasana an'io Diem io. Na ny Anglikana na ny Eklezia Episkopaly Malagasy dia mampiasa ny baiboly dika teny amboniny eto Madagasikara ary miezaka mandrakariva mamaky azy. Misy aza diosesy anankiray, diosesy Antsiranana tena Diem mihitsy ny boky fampiasa isaky ny Alahady. Fa ny eto Antananarivo manokana misy mampiasa fa ny sasany aza mbola mampiasa an'ilay dika teny sy katolika. Ho an'ny fiangonana katolika aloha dia
mbola dika teny katolika foana no ampiasaina mandrakariva any fa kosa rehefa misy ny fiaonana isan-karazany arahana amin'ny fiangonana rahavavy zany dia amin'izay fotoana izay a dia ny dika teny imbonana iny zany nampiasaina. Ka ho an'ny mpandinika rehetra dia tsara ny mampiasa ny dikateny samihafa. Io dia tena isan'ny sy mainsy satria ny dikateny manko manambara koa heviteny avy hatrany amin'ilay fomba fandikana azy. Fa raha amin'ny fampiasana ao amin'ny mpiangonana dia mbola ny baiboly protestanta ihany no vakiana ao amin'ny olona rehetra ao am-piangonana. Tsotra ny raviteny ao amin'ny DM nefa tsy mivaona amin'ny hevitra fototra sady noho izany nampidirana ny fomba fitenin'ny sarambabe ankehitriny ka hitan'ny olon-tsotra fa mazava kokoa. Tena mora azy be mihitsy satria zay zao zay zao mantsy amin'ny fikambanana mpamaky teny dia rehefa mamaky teny zany zay dia maka DM foana zany zay hoe ahoana ity amin'ny DM dia mazava kokoa zany le DM mihoatra amin'le tadia zany. Le teny malagasy zany dia mazava kokoa izany amin'ny DM. Ny zavatra mampiavaka azy ny sous-titre dia tonga dia mazava zany zavatra tokony hovakianao ao anatiny. Dia ny azy zany tokony ny andininy tsy ohatran'ny tamin'ny teny tsy ohatran'ny tamin'ny baiboly katolika sy anina fotsiny amin'izao tsy amin'ny chiffre romain intsony zany fa tonga dia nataony amin'ny chiffre ara-dalàna. Azo lazaina hoe tsotra raha amin'ny fandraisana ny baiboly satria efa voazava amin'ny tsipiriny ary mora raisina ny voalaza ao anatiny. Misy savalalana isaky ny boky tena vaovao koa zany anankiray io dia ny noty dia ny fanazavana ny teny sarotra. Io koa dia vaovao io hoe raha misy teny sarotra dia efa asiana kintana kely milazany hoe jereo ary amin'ny farany ery ny fanazavana teny sarotra. Misy zavatra miteny an'le tany izy ndraindray aiza ary misy azy zany jerevanao tady amoaka dictionnaire amin'iny tsy hita tsony ka zay ny voalohany koa misy hoe baiboly malagasy misy sary manazava ao anatin'ny baiboly dia ny saritany raha teo mitombo isa ny saritany. Fitaovam-pikarohana ho an'ny mpikaroko iny ho an'izay te handalina ny tantaran'ny kristianina, tantaran'ny kolotsaina, tantaran'izao tontolo izao amin'ny lafiny maro rehetra. Manampy ny mpamaky hahalala sy handalina ny tontolon'ny baiboly ny tabilao manorontsorotra ny tantara na kronolojia izay mamarana ny boky ka misarika ny olona hividy. Atao iny daholo baiboly roapolo? Izy zany na commune anankiray eto Antananarivo dia Amenton commune iray any Antsirabe. Fotoana azahoana ararotona mba ampahafantarana bebe kokoa ity DM ity ny hanitra hitantsika ny lanjan'ity baiboly tika teny imbonana ity. Rehefa natonta ny DM dia maro ny fikambanana liana ka manokana fotoana handalinana ireo dikanteny samihafa. Ary ao amin'ny farany boky dia misy taratasy 10 madio handraiketan'ny mpamaky ny fandalinany sy ny fandinihany ary ny vetsom-panahy sy ny vetsom-bavaka. Izay ny fanadihadiana momba ny baiboly DM amin'ny herininy io raha ohatra ka tsy miova ny programma dia ny anjara toeran'ny vato eo amin'ny tantaran'ny olombelona na eo amin'ny tantaran'ny Madagasikara na amin'ny tantaran'ny firenena maro eran-tany izay no adiajiantsika amin'ny herinandro-mony ary handray vahiny ny Izy Magazine amin'ny fandarana amin'ny herinandro-mony toy ny mahazatra koa dia mahazo fahafinaretana miaraka amin'ny fandarantsika atao amin'ny televiziona malagasy mankasitraka tompoko.